Manoloana indrindra moa ho an'izay tsy fahafolahana ny fampiasana ny bileta tokana izay ho an'ny vahoaka sasany dia mahatsiaro tena ho manana andraikitra manoloana an'izay ny fikambanany mpanao gazety miaro ny zon'olombelona na ny UGM dia asaka nanao fanentanana mahakasika an'izay azy. Tsy nitazaposiny ireo avy amin'ny fikambanany mpanao gazety miaro ny zon'olombelona mahaloana ny fifidianana izay ho tanterahany eto amintsika. Nitondra ny anjara birikiny tamin'izany izy ireo ka nanohy fanentanana fampianarana ny olona tamin'ny boriboritany fahadimy ny fampiasana ny bileta tokana sy ny fanentanana ny olona anamarina ny anarany sy haka ny karam-pifidianana eny amin'ny fokontany. Amin'ny fikambanana mpanao gazety miaro ny zon'olombelona dia matsapa izay izany no manana didy satria be da be ny vahoaka malagasy mbola tsy mahay sy tsy mahazo tsara ny atao hoe bulletin unique. Dia ity bulletin unique ity a mampianatra an'ity zahay efa nanao zahay a fa andihany faharoa amin'ny farany androany dia mandeha hamonjy an'ny 5e arrondissement zany zao zahay a mialeto ampianatra ny olona ny atao hoe bulletin unique sy ny fampiasana azy hoe ohatra ny ahoana sy ohatra ny ahoana le specimen moa zany ity dia miezaka mampafantatra mampianatra asiana kôsazy asiana ny marika sy izay fomba famalomana azy sy ny fampidirana anazy ao anatin'ny urne. Tsapanay izany fa be da be ny vahoaka malagasy mbola tsy mahay ny fampiasana ity bulletin unique ity ary zon'ny olona zon'ny vehivavy zon'ny olona feno valambyfolo taona ny mifidy sy mandray anjara amin'ny fifidianana dia nanosika anay izay hoe andaosika hivondrona handray anjara amin'ny fampianarana ny olona ny fampiasana ny bulletin unique. Ny 7 septambra teo no nanomboka nanao fanentanana izy ireo avy amin'ny fikambanana ka ny boriboritany voalohany sy ny boriboritany fahadimy no nanatanterahana izany. Tafiditra anatin'ny zon'olombelona ny mifidy ka izany no antony nanentanana izy ireo amin'ny vahoaka hifidy.